Faly miarahaba ny Malagasy rehetra tsy ankanavaka. Manaraka hatrany ny pejin-dra Docteur Paolo Emilio Raholinarivo Solonavalona, Malagasy ray, Malagasy reny, mandoa hetra ara-dalàna, mbola mpiasam-panjakana, de manompo firenena, miaro ny Malagasy amin'ny taniny, de pour le moment tsy manaiky nomination intsony aloha, sady tsy mitady seza, satria za zao afaka mipetrapetraka, makamaka aina, de manao préparation ny cours ampianarako ny zanaka Malagasy, de mandinidinika ina ny sujet d'examen omeny ny ankizy, de mandinidinika ahoana ny hahavitako ny HDR, de mandinidinika hoe rehefa tsy possible intsony ny fiarahamonina malagasy, de ahoana ny fomba hiasako any amin'ny organisme international. Za io zao angalangalako sisisisiny eto. Inona ny antony mikorotana amizay lohan'le zalahy reo? De mbola manohy bombardement, fa bomba tsy tody zany, bomba poaky, bomba maivana, maivan-danja le bomba tifitra, le missile. Tsy haiko na missile namboary amin'inona izy io, na manga namboarina amy raketa, na namboarina amina poma, de mitifitra missile de tsy mahavoa. Docteur en droit public, science politique ny tena sy ny teniteny fahatany, juriste publiciste contemporain, administrateur civil. Zay mantsy ny raha sy zakany sasany io raha lova honorable. Hitako mbola miteny ambadika ao, honorable, ny vahoaka entinao sy ny any Mazenga no hanaporofo ina daholo ny nataonao. Mbola miampy le fifibe any Marovoay le izy, fa tsy voateniko maly le vy misy orinasa ao, de misy vy ao fa nangalana avance, de tenenindray hoe diso. De rehefa diso de diso, de misy ino, misy IMCO koa, tsy haiko, orinasa koa ao fanamboatra menaka sy ninona Mazenga ao fa nangalana zavatra koa. De aizao aza le lalana namboarina amy siady. De ny olana, ry malaza manke, tsy hainao akory ny dikany hoe fonctionnaire, satria ny fonctionnaire de misy ny nomination, de misy ny affectation, de misy ny abrogation. Mba fantatrao moa fa zany latsaka député, ry namana manke? J'ai démissionné, nanao démission za, de avy teo mbola naverin'olo leo indray, satria fantany fahaizako, de manana fahaizana amle manana doctorat amy resaka environnement sy gestion des risques, de naverina. Tsy za misy mitako hoe averena. Et là maintenant mpiasam-panjakana aho, de mandray vola isam-bolana, de miankimiankina eto aho zao mifarafara eto, fa le nangary biby andambo andavaka no sahirana, satria minafinafika aminahy aty, de nefa ianao olona be casserole. De nakaiza indray moa le vola tao amin'ny hôpitaly manara-penitra tao Mazenga? De izy zany tao tsisy lako seza zany le reo. De seza inona nga misy ifandraisany zany amin'ny inona? Inona ka ifandraisan'le honorable afakandro am'le seza zany? Tsy hitako ange. Efa 5 ans directeur za malaza, rariny sy hitsiny raha ohatra ka abrogé. 5 taona ve de ho directeur? Mba tokony sondro DG kosa na SG na tsy haiko. Tsisy very seza zany, efa ela be loatra kosa zany raha de 5 taona anatina direction ray fotsiny veko. Fa firy ny vitako tao zay? Inareo ny tsy misaina, ry malaza manke, tsy fantanao daholo ny dikany administration, de sahirana angenareo satria mitakosoka olona madio tanana sy hitanareo ny point hamelezana azy, de mody hoe very seza e, very seza. Ianao no mety ho very seza, fa za tsy very seza zany. Za mbola mpiasam-panjakana, za tsy nagnodikodina volam-panjakana sy ny sisa sy ny sisa, fa misahotaka ny lohanareo. Inona ny antony? Mieritreritra ianareo fa ho voafitaka ny PRRM. Saika voafitaka kosa i PRRM. Hoe mpanongam-panjakana Paolo de sambory. Efa saika voafitaka anareo izy raha tsy nanadihady, raha tsy nanao renseignement. Saika hanagadra hanambotra olona tsy manan-tsiny, nefa ny vokan'izany hanahirana za tsy nanao n'inon'inona ty. Za ange 1% ny Malagasy tia ahy, de 99% ry manqué malaza tsy tia ahy. De dikan'izay zany vitsivitsy ny tia ahy eto. De mikorapaka nareo sy ny compte fakonareo zao manadio tena satria nataonareo daholo le zavatra. Za tsy hiteny zavatra tsisy porofo, izaho aza no tokony hitory. He nahodikodinareo ny zavatra tokony hanampiana ny traboina tany Majunga. Za anie no tokony hitory satria za gestionnaire de risque catastrophe e. Fa io moa zany tsy za no procureur de la République, ministère public no nanao an'le fitoriana, de aleoko mijanona satria tsy maintsy hifampiaro ianareo. Affirmation gratuite ahoana namana? Tsisy an'izany, nda nareo samy Majunga ao ihany manaovana azy eo. Nareo samy Majunga ange. De maninona zany nareo sahirana raha manao affirmation gratuite ao? Maninona nareo Rayan Jairon sy ry Malaza Moke no sahirana zany miditra eto amin'ny live ataoko eto raha mandainga aho? Maninona mobiliser ny compte fake marobe nareo raha ohatra ka mpandainga aho zany? Maninona nareo mihozongozona sahady raha ohatra ka olona miteniteny fahatany aho zany? Zay ray. Hitodika amin'ny tsika boaka Toliara ao. Sao de ho confirmer-nareo le izy hoe tena manaiky ho barabara marina fa vidéo tapahin'olona fa tsy alefany d'une manière intégrale le izy, de mino nareo, de igny le tapahana igny zany inoana, de io olona sahala amin'io tsy nianatra io ve rangahy no mamitaka anareo ao? Za zao membre ny JCF atao jeune cadre de Tuliara, de mba hitako hoe maromaro avao hoe ma intelligence intelligente ao ka tsy ho fitahin'olona amin'ny vidéo tapahina, de le mody hoe Toliara sagnagna le madama tsy haiko belle izy tao beby, le madama beby iny nataoko io mahasagnagna antsika Toliara io, miaro olo sagnagna mitovy am'le zalahy ery zay mihitsy le izy, de tapahy igny, de mody sary misy Toliara manao malahelo miamby anahy zao nga bara zany boka ia tsy boka Toliara bara district 11 district sy trois régions misy anay amin'ny faritry ny Toliara zao. Tsy nareo ny tompon'io. Raha miteny sagnagna de miteny sagnagna ny tegnako, fa le madama beby sy le zalahy ray nitsofoka miteniko io mahasagnagna anareo Toliara, ampamonoan'olo ny elite anareo, de manao nareo ino ifonako amy zanako Toliara? Ianareo mifona leroa fa sahina mihitsy mifona satria anao badoiny le honorable afakandro ry Rayanina. Ino ifonako nagnompanao ngo aho vidéo tapahiny fa averiko aminao zao, de mbola confirmenao zany ny mahasagnagna Rayan. Enao raiky zao teneniko eto, Rayan Aron, tena sagnagna mariny ianao satria ampifonanao amy Toliara aho, za boka Toliara ka ino fonako amy Toliara? Vidéo tapahy leroa, de tsy araky ny lohanao zany zay, sa tena tsy nianatra anao, sa tena ho confirmenao le izy hoe bado anao zany Rayan, de sahala amle madame beby igny koa mampalahelo zay kay mahafary an'le io faritanintsika io. Iafakandro ve no afaka mamitaka ny laisany amy vidéo tapahina? Ino hifonako olo jiaby? Ino olo jiaby? Ino heno le selin heno boka amboalohany le izy ko? Ino hifonako le madame beby igny ataoko sagnagna fa raha fa raisinao izy, de anao zao fa mandray anazy io, de miaraky sagnagna aminazy anao zany. Ino hifonako aminao? Nagnompanao aho enao misy BC io no tokony mifona aminahy, tokony hifona amy Toliara hoe manaiky badoan'olo tsy nianatra enao mihitsy no tokony hifona anareo rolahy reo. Enao selin nomenjanahary sady koa raha sy agnaran'olo boka Toliara koa zao le compte fako roa koa sy agnaran'olo boka Toliara, manipulevany député afakandro daholo nareo, haiko nareo fa ambadika ao afakandro magniraky anareo, magnome drala anareo, fa nanegnenany afakandro ny mpipublie momba anahy, magnenjika anahy, magnambanimbany anahy, anegnenany angele izy satria heveriny tsy hovaliana izy. Heveriny hoe États-Unis anie ngeza be, de manafika ny Iranianina, de mamaly ny Iranianina, de zay ny raha. Ah, jeu de mots anao, de fa batanao, indesinao raiky zany, indesinao raiky fa zay, indesinao raiky satria anao bady, sady aminao enao misy malaza ny bady nainao osy raha boaka Toliara. Magnino anao sy miboaka eo tarehinao zany, hein? Vava tsy ambino nareo no sagnagna io zao resy io koa zao. Sagnagna, sagnagna le malaza telo lahy zao vao hitako sagnagna io. Confirmé nareo nge le izy hoe afaka andro sahala amin'igny ve no mamitaka anareo manapaka vidéo, fa tsy nijerenareo ny talohany tao ny teny anarana mihitsy ao enao madame Beby io, misy Beby zay tao enao mihitsy ny sagnagna ataon'olona an'izany, Zay le izy, de tsy ho lany andro amizany afa tsy takony hifona amin'inona nagnompanao nagnompanareo nga hifona. Ampiakary fotsiny le niveau, de zay e. Ah, za tsy mandany fotoana aminazy eny ry tsy à la hauteur izy rahalahy Rarison, fa izy io nefa nahazo message aho fa hamono anahy le zalahy reo, de ireo manao commentaire reo ny hampamonoiny ahy, de mody hoe Toliara, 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 satria fana ny fitahiny zareo ry PRRM, ny fitahiny io afakandro sy ho namany marobe manao compte fake io, de mbola ho avy koa. Misy raiky koa moa, misy raiky magistrat zay ny teny hoe manao diffamation fokarongony hono ao, de afaka manao dépistage, de jerena ny rako raha misy rongony, de jerena koa ny anao. Ah, monsieur le juge, hajaiko tsara anao Idéalson, tsy haiko na juge administratif zalahy na juge financier, fa raha ny niveau-ny aloha manahirana mijery ny commentaire ataony eo, ny zavatra ataony, fa ohatrany misy jugement arrêt ny HCC zay nanameloka azy, de nilefa tany nipitsiky teto Madagasikara aloha izy, satria tonga de condamnation le izy, tonga de resaka pénal, satria nividy vato tamy 2003, nangala bato sy ny sisa, na ny olona nitaiza anazy, nikarakara anazy, na afaka anazy magistrat za haiko ny firany. De enao Idéalson, enao miteny hoe forongony zay, enao angeka de azita amin'ny androny Rajaonarimampianina, de nampifoity enao vao information tao, de mbola DSJ anao tamin'ny androny Andry Rajoelina. Enao nge velominy Andry Rajoelina zany, fa tsy zay, satria anao taminazy tao, de nijapinao amizay le zalahy Marco Tsaradia, mody nanao deuxième liste ny tao anao, de poadroady ny lasa député niverina fanindroany, fa fantan'olona fa mpanondrana zavatra tsy ny sisa. De za tsy teny zavatra maro, satria anao moa zany zandry anao, de tsy ataoko an'izay. Université ray ny rahantsika hitodika amin'ny tondra fanavaozanao, entouren'olona tena fa criminel nareo ao, tena pire que le criminel. De tadidio fa sahala amin'io nampidaboka ny président Rajoelina avy ao anatiny ny mitady fahavalo, avy ao aminatiny mitady olona hogadraina, satria fa tiany zalahy haongana président Rajoelina, ny namany ihany nanongana azy. De averiko aminao le izy PRRM tanao mody miteny Toliara, Toliara sy boaka agny, fantanao aho, de fantako anao. Za sy mpanongam-panjakana, efa tsy nanongana aho tamy 73 député, de tsy nanongana ny Rajoelina aho, sady za koa moa zany akamany Rajoelina hoe nareo, de tena j'assume, za tena namany, fa za fotsiny tsy nataony DG, de tsy nataony SG, de tsy nataony ministre, vao maika tsy tiako zany ka. Za tena akamany Rajoelina, j'assume, fa ny sasany aby magnodidina anareo taiza daholo ny s'évoluer reo olona reo niaraka tamy mpitondra teo aloha ka entourena olon-dratsy ianao, monsieur le PRRM. De ho tadidinao resako zao, fa reo ihany ny hamadika anao, avy amireo ihany no hampiongana anao, satria tsisy TGV, tsisy Irmar, tsisy forongony hahasahy hanao compte fake de hanopa anao hanao an'iregny sary regny, satria tsy maintsy tratra, efa matahotra migadra daholo ny olona. Mba meko sopapa fotsiny avy ao anatiny ao, coup d'état interne izy io. De inona ny antony? Satria za manana olona 1% eto Madagasikara, de raha za voasambotra amy tsisy dikany, satria fantany mpanaraka ahy fa madio tanana aho, tsy nanao kolikoly teto, de hirongatra ireo olombeloko reo, de tsy ho voatana ntsony, de ho sahirana ny mpitondra. Zay ny tianjalahy ireo hevieny io makandro, tiandry Dialson, tiandry fantako ny ao akaikikaikinareo, fa mbola maromaro ny anarana ho tadidinareo zao resako zao. Akory koa izy io vaovao ofisialy andrarangy. Mialatsiny zoko afa tonga agnarako le zalahy raiky ao, de tsy maintsy mamaly anazy aho. Izy zandry ane matoa za tsy mbola tsy tena mifrappy anazy amin'ny missile ampiasainay zahay moa miheveriny zalahy iranianina, satria za rehetra ry Malagasy namana savany, za rery ny contre andreo. De inona ny antony? Ay, ry zalahy io naheno siosio hoe ndao Paolo fa mahay Paolo igny, de ho nomena an'izao, de nikorapaka amizay reo: "Ah, mbola ho nomena ihany." De nalefa amizay ny sarinay sy président Rajoelina reny. Za nge ny publieny regny fa tsy sarina feniko e. Mbola misy maromaro zay tsy kobonareo aty, mbola ho avoakako, satria tsy nanao ratsy azy Rajoelina, za koa tsy nanao ratsy azy, fa sakasakin'izay olona niaraka tamin'ny Rajoelina tao, de avy amy Rajoelina ny nampalaza azy, avy amy Rajoelina ny nanendry directeur azy, de mifototra amy Rajoelina ry lerony. Fa za tsy mpanao an'izany. Miady amiko ihany no edivako, satria za olona misaina, de ezahina ho simbaina zay elita eto Madagasikara. Zay ny olana atsika nge. De atao amizay le mot tsy anao rery manana doctorat, tsy za rery, fa za fier, je suis fier d'être docteur, satria namparary anahy le izy. Tsy nividy note sahala amy sasany aho, tsy nividy diplôme, tsy nividy concours, fa ny fahaizako ihany nafaky concours ahy. De io koa zany misy miteny koa ambadika ary hoe nitady rapport amiko ny Banque mondiale, directeur des études nge za ry zareo e. Zany nge le maha ambany le niveau directeur d'études zany. Za le manoratra le texte zany, manitsy texte hoe zao ny atao, ohatra zao hoe système d'alerte précoce ao ny conception atao amin'ny direction misy ahy. Tsisy vola ndra vola tsy hitanay na tsy mahita maso vola. Tsy za koa ny mpizara vivre any amy direction des opérations zany. De inona kino idirako hoe mangataka rapport aminao hony? Tena le niveau ranga mba ampianary zalany zanatsika, fa grave be hein, tena grave hein. De za rery zany tangoronana délégat sasatsasany marivo salosany, de mino hoe olon-dratsy aho. De za io zao niverina namaky Baiboly teo hoe ay mafy ihany nahazo ny Jesoa Kristy, cousinko, cousintsika mantsy izy igny, satria tsy amy zanak'Andriamanitra ay salamy nahazo azy ao. Fa izy zany tsy afaka nanao live, tsy afaka nanao direct amy Facebook, tsy afaka amy se protéger izy koa moa, fa nahafantatra mialoha hoe apa ho maty izy, de après 3 jours mitsangana, de ho fantsifantsiandry zalahy sahala amin'ny amantsiandry député afaka andro sy ry Dalison anahy io zany sy ny sasany mbo ambadika ao, ny mpanao gazety sandoka regny hoe mpanao gazety nefa tsy hitako nianatra taiza, sy ny sasany marobe zany hoe fantsifantsihana zany le tanana. Fa i Jesosy zany nanaiky, satria izy nahafantatra hoe après 3 jours de hiakatra any amin'ny ray mahefa ny zavatra rehetra, de mipetraka amy tanakavanany ray eo. Za tsisy ray hany handehanako any an-danitra any, satria za tsy nahazo le faminaniana. De zay ny amaliako mamaly kosa aho, satria raha matinareo aho de any ambany rangolahy any, de tsy tafa i Jesosy rery ihany tafakatra any amin'ny zavatra any. De zay zany mahakorazy ahy eto hoe seul contre le reste du monde, fa guerre mondiale iny ty, fa Madagasikara avao manao azy ty. Za rery zany, sady miady amiko ny ao anatin'ny fitondrana ao, miady amiko le mpanohitra ny fitondrana, miady amiko le mpanao mpangalatra tany, miady amiko ny mpanao kolikoly, mpanotrana volamena sy ny bois de rose, satria zany foana ny teneniko, miady amiko ny devoly sy ny setoany, satria tadia tsy hitany zalahy zany clé amelezana ahy io, satria za madio tanana, za niezaka nihinana zay tandrify ahy ihany, fa tsy nangalatra nen'olona, za koa tsy nanimbazimba olona, za tsy nanagadra olona. Na de eo foana aho zany de tsy nanao ninoninona, za tsy mba nandroka mpiasa ny tany io mampiara-miasa aminahy, mitomaniny zareo raha za zany niala tao. De tetezina hoe tany amy commune sy ny sisa. Oui, j'étais directeur à la commune urbaine d'Antananarivo, directeur de gestion des risques et catastrophes. Diavina amizay hoe aiza, de za zao mitsikitsiky hoe aiza atika zany olona mahazana ihany, satria compte fake zao zalahy, compte fake, de manaratsy amizay gauche droite, de jerena mitovitovy ihany ny zavatra tenenina. Dikan'izay olo-mbitsy angeny manao an'io. De tadidio, tanora malagasy, raha tratran'ny zavatra mahazo sala mahazo amiko zao nareo, voalohany indrindra, tsy tian'ireo olona reo ny antsoina hoe méritocratie. Le pouvoir de meilleur io zany, question de mérite. Tsy tian'ny olona reo anao miteny hoe docteur, fa ny tiany T3, ka za tsy T3. Tsy tian'ireo olona reo anao tsy nangalatra, satria tsisy amelezana anao any aorinany. Tsy tiany olona reo anao tsy nanao kolikoly. Tsy tian'ireo olona reo anao tsy manonga-panjakana. Tsy tian'olona reo anao tsy azo manipulena. De ny ry zareo nefa mbadika ary miteny hoe nisan'ny sipa no mitovy amin'ny isan'ny olona nifidy ahy. Ah, zay ny tenenin'le akamany député afaka andro. Efa mailomailo ny vadinao fa voan'ny sida anao zany, satria 13% niverina ny cautionko zany. Fahatelo mbola tsy mbola ho teneniko koa inona ny nahafahatelo ahy tany amin'ny premier arrondissement. 13% zany any amin'olona 8000 na 10 000 latsaka raha atao ny décompte de voix. Dikan'izay zany, le zalahy nanana sipa 10 000, de ny vadinao zany voan'ny sida ianao zao sy ny vadinao, satria miaraka amin'olona 10 000 zany hoe amin'olona 13% zany tany amin'ny filatsahanao fidina, de fa marary zany, mailomailo anao madama an'le zalahy namoaka an'io hoe misy publication nataony de nicaptureko moa hoe mitovy amin'ny na nisan'ny sipa noho ny mbola maro noho ny olona nifidy ahy. Efa sida 1 moa zany izy eo, de sida 6 koa ny vadiny, za sura fa marary io. De io misy rahalahiko tena olo mahisy mpiady amy raha nisinisiny koa boka Anosy ao zao ny mahazo atsika io rahalahy. Ny olona boka Toliara namasika avao koa gn'ampandrodanina ny intellectuel boka Toliara, de nareo no voa mafy, satria za sady Toliara no Merina. Rehefa idivanareo Toliara havako amy reniko ao, de hajaiko ny mahamerina ahy, mahandrendranando ahy, Mandriamasinavalona sy Andriamanany tany ahy. De hamono ahy ony ry zalahy, ry Moktara Ben Moktara. De hafatra fotsiny ny ataoko aminareo: manana soa fasana telo aho ilevegnako. Ny ray Andriandapy, za tsy ho agny Andriandapy agny. De misy ray amboatra Andriananahary ery amy dadabeko Andriamanany tany, de misy ray amy bebeko amy mahandriandranando ahy ao Andranonapela Ambohibe. Za tsy occupé tany, fa misy fasandrazana fa centenaire io zay, tsy milevina amy fasambao. Dikan'izay zany tsy tagnamerda olona aho, de tsy entina amy corbiara koa, fa ny tsy miamboa didy rehetra mibata ahy misoroka rehefa maty. Dikan'izay zany tsy magnamerda an'iza ny fahafatesako. Zay ny asahiako anareo: na hamono ahy de vonono, fa zay mijoro de mijoro. De zay nitodiako aminareo mpitondra le fanavaozana, saika voafitaka anareo, fa mety miverina angamba ny sainareo zao, fantatranareo ny marina. De fidifidio ihany ny olona irana miasa. Miarahaba ny jeneraly voatendry ho lehibe ny faritra Vonjimaika ao Toliara. Mahay raha Zagnahary sy raza io zalahy. Lay zalahy raiky igny rasy fagnahy sy boko igny zany no voatendry teo, potiky tanàtsika, satria haratsian-doha ho nitondrany anazy. Mahay re zanao jeneraly, fa hitako io zao mody miarahaba anao mirany ao, fa ay afesarambelasia io. Iaho zao tena namany nahafantatry ny fiaignany. Ny olo nagnampy anazy ny vadiany aby. De nieritreritra izy hoe raha hagnaratsy anahy any amin'ny lohandohan'ny mpisorona ny fanao aziny le chef de région par intérim, kay riosy hoe, riosy hoe baralahy, riosy tsy azo le izy, satria manenjika taranaka mpaminany.